Tenin'ny Tompo aminareo mianaka, manolotra anareo Izy, miantso anareo izany, ka miantso Izy, manolotra sy manamarina izany androany ho mpaminany. Dia teny nomeny eo amin'i Jeremia toko voalohany ny andininy fahadimy. Jeremia toko voalohany andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany an-kibo no efa fantatro, ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa namasiniko sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena maro. Aleloia. Amen. Jerentsika ny tenin'ny Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany an-kibo no efa fantatro, ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nomasiniko sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena maro. Amen. Anabavy Felicia, hanonona ny anarana manontolo ianao, moa ve hanaiky ianao ny amin'izany antson'ny Tompo hanao izany ho mpaminany araka ny teniny teo? Eny, manaiky aho. Manaiky an'i Jesosy aho. Izaho koa, Andrianasolo Felicia, Agnès Suzanne, dia manaiky ho mpaminanin'i Jesosy Tompo Mpanjaka irery ihany. Eny manaiky aho hanao ny asany. Eny hamakivaky ny afo, hanatanteraka ny baikony, na ho mora na ho sarotra dia manaiky aho. Manaiky aho mandra-pialako ety, mandra-patoako any amin'ny Tompo Mpanjakako. Eny tompoko manaiky aho Jesosy eo anatrehanao sy ny lanitra sy ny tany. Eny Jesosy. Aleloia. Dia nokananao ny Tompo aho. Izaho aho dia hametraka ny tanako ankavanana amin'ny anaran'i Jesosy aho, fa Jesosy Kristy sy ilay Fanahy Masina, ilay Fanahy Afo no hametraka sy hanamarina hanamasina anao ho mpaminanin'ny Tompo manomboka izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no hametrahako ny tanako ambony lohanao hanamasina anao ho mpaminany. Mpaminany nofidin'ny Tompo ianao manomboka izao, mpaminanin'ny Tompo ianao, mpaminanin'ny Tompo, mpaminany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Aleloia, ary hivavaka isika, aoka isika hivavaka, hiantso ny Fanahy Masina hanamarina sy hanamafy izao fiantsoana izao. Jesosy, manao Jesosy. Manamasina ilay Fanahy Afo, ilay Fanahy Afo, ilay Fanahy Afo, mitoetra amin'ny mpanomponao ilay Afo Fanahy, Manamasina, Manamasina. Ho eo anilany mandrakariva ianao. Marina ny teninao rehetra. Aleloia. Aleloia. Dia tahaka izany koa, Kayla, handoana ny lalanao manontolo ianao, manaiky ve ianao, araka izany teny izany, fa ny Tompo no efa nifidy anao, hatry ny fony ianao, tsy mbola noforoniko tany an-kibo hoy Izy, no efa fantatro ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa namasiniko sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena maro. Manaiky izany ve ianao? Manova ny anaranao manontolo ianao? Eny, izaho Randriampanomezana Wendy Kayla. Dia manaiky hanao ny asan'ny Tompo ho irak'Andriamanitra, na mora na sarotra, n'inon'inona na ady lalovako, dia hanaiky aho, hanaiky an'i Jesosy aho ho mpaminany, hanao ny asany aho mandra-pialako ety an-tany, dia hanao ny asan'ny Tompo aho. Amen. Amen. Za dia mametraka ny tanako ankavanana amin'ny anaran'i Jesosy aho fa Izy kosa hanamasina anao, hanamarina ny hosotra efa nomeny anao aho. Amin'izao fahatanoranao izao aho dia manaiky ianao hamalian'ny Tompo ny fitiavanao Azy aho ka dia apetrako amin'ny anaran'i Jesosy, apetrako amin'ny anaran'i Jesosy ny tanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia, aleloia, aleloia. Hamasino i Jesosy, hamarino ianao no fitiavanao i Jesosy, anao i Jesosy, amin'ny fahasalamana mbola lavitra ny lalana Jesosy, lavitra ny lalana, efa nahafantarinao ny lalana marina. Ho mpaminany Ho mpaminanin'ny Tompo nareo manomboka izao, hanambara ny Tompo, hampahafantatra ny marina rehetra, hampahafantatra ny marina rehetra amin'ny olona, ho halan'ny olona tokoa nareo hiteny ny marina ianareo, hiteny ny fahamasinana, fa aza matahotra hoy ny Tompo, fa Za fa nandresy ny izao tontolo izao Aho, Izy hiaraka aminareo mandrakariva, eo aminareo mandrakariva Aho hozy ny Fanahy Masina ary eo anatinareo, ka dia mandraisy ny asan'ny Tompo. Miasà ianao misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, hitombo tanjaka, hitombo hery, hitombo fahasalamana ireo Jesosy anao ireo, hamarino ny asanao, hamarino ny asanao amin'ny mpanomponao, hamarino izany amin'izao nifidiananao azy izao, fanoran-tenany izao Jesosy, tsy mora ny asa, tsy mora ny asa, fa ianao Jesosy hiaraka amin'izy ireo Jesosy a, hiaraka amin'ny mandrakariva hatramin'izao koa mandrakizay, mitandrina tokoa araka ny fampianaranao teo an, dia ny any an-danitra, ny fanjakan'ny lanitra, hitory ny fanjakan'ny lanitra amin'ny olona rehetra, ho avy Ianao Jesosy, ho avy Ianao, izany no ambaran'izy ireo ahy amin'ny maha mpaminany ahy Jesosy. Tsy mino izany ny olona, tsy mino ny olona Jesosy, tsy mino ny olona Jesosy a, fa nambara mandrakariva ireo fa ho avy Ianao Jesosy, efa akaiky Ianao, efa akaiky Ianao Jesosy, fa nanambara izany Ianao fa betsaka ny famantarana asehonao fa izy ireo kosa dia hitory hanambara ny herinao sy ny fahefanao Jesosy a, ho mpaminaninao, mpaminany mahery a, ho velona ianao Jesosy, ianao ilay velona hatramin'ny taloha indrindra koa mandrakizay a, hiasa sy hiaro azy ireo a, hatramin'izao koa mandrakizay. Ho sarotra anareo, ho sarotra anareo, fa ho eo aminareo miaraka. Ho eo aminareo miaraka. Efa niteny aho. Efa niteny aho dia ho tanterahako izany. Ny teny rehetra nalaoka ny vavan'Andriamanitra dia vavako izany ary ho tanterahako izany. Tsy maintsy ho tanteraka izany. Ho sarotra anareo. Ho eo aminareo foana aho. Eo aminareo foana aho. Na andro na alina dia antsoy aho, antsoy aho fa hamaly anareo aho, hampahafantatra zava-miafina ho anareo aho, hiteny aminareo foana aho, hampahalala anareo foana aho ny amin'izay rehetra tokony hataonareo, ny amin'izay rehetra tokony halehanareo, amin'izay rehetra tokony ho sitrako. Mila mankatò ahy ianareo. Mila mankatò ahy ianareo. Eny, ry mpanompoko, ry mpanompoko izay nofidiko. Eny, efa nanontany aho hoe iza no handeha ho irako. Iza no handeha ho irakay? Iza no handeha ho irakay? Efa namaly anareo fa niteny hoe ity aho. Iraho aho. Iraho aho. Iraho aho. Toy ny Isaiasy Jeremia. Toy ny Isaiasy Jeremia. Eny, handalo ady ianareo. Handalo ady mahamay anareo. Mandra-pianaranareo ity. Mandra-pianaranareo ity. Efa niteny manokana taminareo aho. Ho anareo izany fa tsy ho an'ny eran-tany. Manamarina ny amin'ny fanokanako. Amin'ny fanokanako anao aho, ry Baba Félicien Mpaminany. Eo anatrehan'izao tontolo izao. Nafahako ianao. Ankehitriny mpanompoko ianao. Eny, ianao Kaina malalako. Nijaly ianao, voafatotra ianao. Eny, nofidiko ianao. Ho handeha lavitra ianao fa hiaraka aminao aho. Hiaraka aminao aho. Maro ireo zanako mbola voafatotra any amin'ny toerana hafa. Ho sarotra ny ady, fa eo aminareo mianaka foana aho. Manolo-tsaina anareo aho. Tsy hiala aminareo aho na andro na alina. Eo anilanareo aho. Eo anilanareo aho. Eo ankavanan'ny tananareo mianaka aho. Eo foana aho. Eo foana ankavananareo aho. Eny, fantatrareo izany. Fantatrareo izany. N'aiza n'aiza alehanareo dia eo ankavananareo. Ka mahereza ianareo fa momba anareo aho. Momba anareo aho. Eny, voahosotra ianareo fa mianaka. Mijoroa tsara ianareo. Isaorana Andriamanitra Avo fa nofidiny, nofidiny tsy tahaka izao tontolo izao, fa nofidiny sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra ianareo, ka mijoroa tsara ianareo, fa ny fahavalonareo dia tezitra, romotra mafy dia mafy. Fa araka ny teneniko, eo aminareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Misaotra anao Jesosy. Ataovy ny asako, ataovy ny asako. Za no hanokatra ny lalana amin'izay rehetra rehetra ataonareo. Aza manahy ianareo fa ataovy ny asako. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy manamasina anay, misaotra manamarina ny antso. Izay dia tena manao anao irery ihany Jesosy. Tehirizo ambany elatrao, tehirizo ambany elatrao Jesosy. Ianao no tomponay, Ianao no herinay. Tananao izay Ianao tsy foy fa mahavonjy. Ny sofinao tsy lavo-dalovana fa mahare ny vavaka isan'andro. Dia tehirizo izay Jesosy. Raiso, raiso ny fahafoizan-tena ary Ianao no miantso. Zay dia fitaovana fotsiny ihany an, fa mpanompo tsy mahasoa tokoa zay an, ny tokony nataonay nataonay fa mbola maro ny natao Jesosy an, momba anay, momba anay Jesosy an, momba anay Jesosy, momba anay Jesosy. Masina indrindra. Ny anjelinao izay mitoetra aminao. Ny fanahy re. Masina. Andriananahary Masina Indrindra. Andriananahary Masina Na tsy hita Indrindra. aza izao ny voninahitrao. Na tsy hita azy izao ny voninahitrao. Masina Indrindra Ianao. Masina Indrindra, Ianao irery. Andriananahary tena fanahy. Andriananahary, telo fa iray. Zava-manan'aina samy mankalaza. Zava-manan'aina samy mankalaza. Manambaranao izay tonga Sady manambara izay tompony izao. Ianao irery no mitahy azy. Ianao irery no mitahy azy. Andriananahary tena fanahy. Andriananahary, telo fa iray. Andriananahary feno hatsarana. Andriananahary, feno hatsarana. Eny fitahianao izay mpanomponao. Eny fitahianao izay mpanomponao. Tsara dia tsara ny omenao azy. Tsara dia tsara ny omenao azy. Andriananahary telo fa iray. Andriananahary, telo fa Andriananahary masina indrindra. Andriananahary, masina Izahay mpanomponao indrindra. mankalaza anao. Izay mpanomponao ka ankalaza anao. Feno fahendrena, feno fiantrana. Feno fahendrena, feno fiantrana. Andriananahary telo fa iray. Andriananahary, telo fa iray. Amen. Mitsangana miaraka amintsika. Amen, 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 amen. Haleloia. Henoko ny korona teo ambony lohako. Nony efa niala tany Zokerika dia henoko ilay korona, nisy korona teo ambony lohako. Dia navesatra mihitsy ilay korona teo ambony lohako. Haleloia. Izay azy tenin'Andriamanitra. Rehefa tapaka dia tsy maninona. Aleo apetraka fa tapaka dia. Ny anorenantsika ny tempoly dia ao amin'ny Jeremia toko faha-31 manomboka amin'ny Ny maty ho azy dia tapaka ho azy ilay video. Hamaky ny teny izany isika, vakintsika miaraka tsara, toko faha-31, andininy faha-38 ka hatramin'ny faha-40. Dia araka vakintsika ny teny, dia avy eo isika hivavaka hanorina ny teny. Io teny io izany hitondratsika vavaka, io teny io dia famaliana antsika maneho ny Tompo satria Izy no miteny izao tontolo izao. Io teny io izany nomen'i Jesosy ny amin'ny Tompo araka ny teny fa ho enjahiny mihitsy Izy mba hitsy izany rehetra izany izany fandrefesana ary eraky ny mpanana rehetra rehetra izany teo izany endrika tamin'izany ilay hoe vavahadin-tsoavaly sy ny toerana any ambadimbadika any, toy ny hoe toeran'ny fanariana ny maro sy ny faty sy ny rehetra rehetra, ireny toerana any ambadika any ireny izany. Izany ilay dia teneniny eo izany, zavatra mampidi-doza dia teneniny eo fa efa nasiany tsangambato, vato, dia enjahiny ary ilay toerana. Ilay mbola misy fanampiny, dia izay isaorana ny Tompo aho. Vakintsika miaraka izany, vakintsika indroa miverina, intelo. Dia hivavaka amintsika avy eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Indro avy ny andro, hoy ny Tompo, izay hanorenana ity tanàna ity indray ho an'ny Tompo hatramin'ny trano fiambenana any Ananela ka hatramin'ny vavahady eo an-jorony. Ary ny kofehy fandrefesana dia mbola ho enjaniko mahitsy hatreo an-tampon'ny havoanan'i Gareba, dia hasangodina ho any Goa. Ary ny lohasaha fanariana faty sy lavenona rehetra ary ny saha rehetra hatramin'ny lohasahan-drikan'i Kidrona, ka hatreo amin'ny zoron'ny vavahadin-tsoavaly eo atsinanana dia ho masina ho an'ny Tompo, tsy hongotana na horavana intsony izy mandrakizay. Indro avy ny andro, hoy ny Tompo, izay hanorenana ity tanàna ity indray ho an'ny Tompo, hatramin'ny trano fiambenana any Analena ka hatrany vavahady eo an-jorony, ary ny kofehy fandrefesana dia mbola ho henjaniko mahitsy hatreo an-tampon'ny havoanan'i Gareba, dia sangodina ho any Goa, ary ny lohasaha fanariana faty sy avelona rehetra ary ny saha rehetra hatramin'ny lohasahan-driana Kidrona ka hatreo amin'ny zoron'ny vavahadin-tsoavaly eo atsinanana dia ho masina ho an'ny Tompo, tsy hongotana na horavana intsony izy mandrakizay. Indro avy ny andro, hoy ny Tompo, izay hanoherana ity tanàna ity indray ho an'ny Tompo, hatramin'ny trano fiambenana any Analela ka hatramin'ny vavahady eo an-jorony, ary ny kofehy fandrefesana dia mbola ho enjaniko mahitsy hatreo an-tampon'ny havoanan'i Gareba, dia hitsangodina ho any Goa, ary ny lohasaha fanariana faty sy lavenona rehetra ary ny saha rehetra hatramin'ny lohasahan-drikan'i Kidrona ka hatreo amin'ny zoron'ny vavahadin-tsoavaly eo atsinanana dia ho masina ho an'ny Tompo, tsy hongotana na horavana intsony izy mandrakizay. Ary hiova izao Tompo Masina ho avy Jesosy Kristy Petera izao Jesosy a. Aorina amin'ny anaranao ny voninahitrao sy ny fahalebiazanao hiseho eto amin'izao Tompo Masina izao. Ary ho antsoinao mandrakizay ho Ianao Jesosy. Tsy ho vongotana na ho ravana intsony izy mandrakizay. Noho ny teninao Jesosy malala. Tompo malala, Ianao no nifidy izao toerana izao. Eny, Ianao no nifidy ny mpanomponao tsirairay avy izay nitoetra sy nipetraka manao ny asanao eto. Jesosy ô, hamarino ny teninao rehetra sy ny asanao rehetra. Jesosy ô, voninahitry ny anaranao irery ihany. Tompo malala, Ianao no mandamina ny programa rehetra, ny zavatra rehetra natsarana izao Tompo masina izao. Hanolo-tsaina Ianao Tompo malala, ny amin'izay tokony hatao rehetra eto amin'izao Tompo masina izao Jesosy. Eny Tompo ô, ny fanamboarana ny trano, ny olona izay manana hetaheta ho avy, Tompo malala, ampahafantarina izay tokony ho atao sy hoentina handaminana ny programa rehetra, satria Ianao no patron anay Jesosy. Tompo malala, mankasitraka indrindra dia ahoana Tompo malala, Ianao no manodidina rehetra, eny Tompo, eny avo rehetra, avo manodidina an'izao programa izao, na andro na alina, isam-baravarana, Jesosy. Tena hoe Jerosalema vaovao tokoa izao Tompo masina izao Jesosy a, mangatahana. Mandroaka izay saina rehetra tokoa. Eny Jesosy, ny fanariana ny faty sy ny lavenona rehetra dia ho roahanay izany n'inona endrika hafa. Fa ianao no Andriamanitra ny fahafatesana ka dia ny loza, ny fahotana sy ny vono, dia mandresy ilay fahotana. Fa mandresy izay mahay anao sy mandresy izay mino anao satria mandresy ilay fahotana.